Eo anivon'ny ministera misana ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana izay ihany ara dia misy ny fikambanana ny mpiasa eo anivon'ny ity ministera ity izay vao najoro moa entina indrindra hanamafisan'olana ny fihavanan'ny mpiasa eo anivon'izany ministera izany. Tamin'ny herinandro iny no teraka ny mutuelle MRI na ny fikambanana ny mpiasa eo anivon'ny ministera misana ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana. Ny isian'ny firaisankina mpiasa indrindra eo amin'ny lafiny sosialy no antom-pisiany ny fikambanana. Misy le mutuelle moa zany dia antony ara-sosialy aloha no ny zavatra misy sy ny zavatra atao ministera moa dia misy firaisankina be zany misy firaisankina mampiasa manana conviction zareo hoe aloha mba irahina hitambatra ifanampy amin'ny solona tsara ifanamatoatsona zay moa zany ny antom-pisiany mutuelle. Dia ao anatin'izay ny fampitsinjovana indrindrandrindra zany no samy mpiara-miasa atao sy ny ankapobeny mikasika ny sosiety rehetra daholo zany mikasika ny fiainana, ny fianakaviana ohatr'izany. Le izy moa zany association le izy toute association sociale zany misy ny activité sociale ao atao misy ny hetsika kely ho atao sy zany fa mbola hitomanana an'izay moa zany ny birao sy ny mpiara-miasa zany zany tena marina moa zany ny mpiasa tonga dia mpikambana mivantana moa zany ny mpiasa zay no zavatra voalohany fa ny latsakemboka zany no condition satria misy cotisation zany ny mpiasa zany caisse-ny sociale mutuelle zany dia anatin'izay miadery an'izay zany no dia ireo zany mijerena manokana izay adhérent social zany ny mutuelle zany. Hatreto aloha mbola atao ministera aloha fa ny hoe mampiasa roanjato zany au total zany nanoany no fampijerena tokony hoe tafiditra ao anatin'ny mutuelle io dia izay moa ny toe-tsaina mitondrana anazy no resaka solidarité indrindrandrindra amin'ny samy mpiara-miasa tsisy hoe ihany na very na ihany na very fa mitovy mirahina mihavana fa sy taratra eto zany izay tena hoe izay fihavanana izay no malagasy moa tsika malagasy manaja izay kolotsaina zay tsy maintsy tato aloha zany no hatramin'ny taona 2010 nitsangana ny ministera misana ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana sambany izao no misy ny fikambanana mpiasa eo anivon'ity androm-panjakana ity izay mametraka ambony ny lanjan'ny fihavana.